Kristianina mifampandroso fandaharany radio vaovao masoa iandrekitany miaramila amin'ny fahamarinana Edouard Miaranjatovo ko dia aoka isika hiezaka hitady ny momba ny fiadanana sy ny momba ny fifampandrosoana fifaliana ho anay mandrakariva eto amin'ity ontsam-peo avana ny miaraka aminareo mpiaino sy mpanaraka ny fandaharan'ny radio vaovao masoa na ny eto Antananarivo na ny any amin'ny faritra na ny ampitan-dranomasina ihany koa. Ny miaramila fahamarinana Edouard Miaranjatovo izay tofana andraikitry ny fandarana kristianina fampandroso moa no miarabanao araka izany mazava ho azy araka ny lohatenin'ny fandarantsika dia natao indrindra izao fandarana izao mba hahafahantsika mifampizara zavatra mahasoa mahaliana hahafahantsika mifampandroso amin'ny lafiny maro samihafa ho anao izay mety mangetaheta te hivahiny ao anatin'ny fandarantsika dia aza misalasala mihitsy miantso ny laharana 034 97 769 32 034 97 769 32. Zay no elariavana mila fifaliana ianao anaraka ny fandarana amin'ity ity inandray ny zavatra afaka hifampizarantsika eto Erizatezaka kely isika mahakasika ny tontolon'ny lakan-dranom-pangalanana ny canal de Pangalana sisitsika dia manoloanantsika eto ny Rahalanjaka Razafimahefy izay mpandraharaha kristiana izy eo amin'ny setrin'ny fizahantany ao Tomasina no misy azy marimarina kokoa dia amin'ny lakan-dranom-pangalana iny no sehatra tena hoe anjijiny izy indray zany no vahintsika izay tafatafa sady hitondra zava-baovao mety aliana ny maro amin'izao maraina izao ka dia faly miarabanao zahay tonga soa eto amin'ny fandarana kristianina fampandroso Rahalanjaka. Faly miarabanao ry avako mpanaraka ty radio mamity miaraba manokana anao koa Rahalahy Edouard sy ireo mpiara-miasa aminao rehetra dia faly manonona ny fahasoavana sy ny fiadanan'i Jesosy Kristy hanapako ampon'izay rehetra mandre izao fandarana izao. Fisaorana sy fankasitrahana ihany koa no atolotra anareo nanasanay amin'izao fandarana tena mampandroso ny zanak'Andriamanitra izao. Tanteraka eto tokoa ary hitanay sy tsapanay fa marina ilay teny amin'ny Romanina 4:7 manao hoe koa dia aoka isika hiezaka hitady ny momba ny fiadanana sy ny momba ny fampandrosoana. Koa dia Andriamanitra tompontsika ny izy no ampiroborobo izao fandarana izao ka tonga ny orinasa na sehatra asa kristianina maro iroborobo tokoa ny ona ny voninahitr'Andriamanitra irery any. Mankasitraka Rahalanjaka eny azy ndao ireo savetrany ao anatin'ny votoantony resadresaka isika ao anatin'ity fandarana kristianina fampandroso itsika ny voalohany dia izao azonao lazaina tsotsotra ve ny mombamombanao sy ny sehatra asa izay ataonao ary liana ihany koa izay ny ahafantatra izany lakan-dranom-pangalana izany sy ny tontolo misy eo aminy satria dia mbola marobe no tsy mahalala izany toerana izany sy ny tantarany. Nizaka Razafimahefy aloha dia kristianina tena resy lahatra ny fitiavan'i Jesosy Kristy ary izay rehetra ataoko izay rehetra ataonay dia irona any amin'ny fanomezam-boninahitra ny anaran'i Jesosy Kristy io. Manaraka izany dia amin'ny mampandraharaha amin'ny setry ny fizahantany dia amin'ny faritra Atsinanana iny ny tenako no miasa amin'iny no ivezivezenay izany hoe amin'ny canal de Pangalana. Efa maro ihany sika nain'izany canal de Pangalana izany saingy mbola vitsy ny malagasy atao hoe ny sitraka sy nahita izany canal de Pangalana izany. Manana lakana izay io lakana io natsoina hoe pirogue motorisé sy reny lakana voizina kely reny fa tena lakana lehibe tokoa satria mazaka olona hatrany amin'ny 30 olona ary ataoko hoe any amin'ny 420 metatra ny halavany tena lehibe tokoa ary tiana marina ety amboloana aloha izany canal de Pangalana izany dia tsy ranomasina fa ranomamy ary amin'ny ranomamy azy dia tena lamina tokoa tsisy atahorana na dia hoe voasambany ary ianao no andeha amin'izany rano izany dia tena mahazo fafinaretina tokoa satria mitony ny rano ary tsara avokoa ny zavaboary izay tazanao eny amin'ny sisiny rano canal de Pangalana eny. Manana ihany koa izay fanaraka izany
trano fandraisam-bahiny. Trano fandraisam-bahiny ao amin'ilay toerana antsoina hoe Akaninofy. Io Akaninofy dia tanàna anankiray, tanàna kely anankiray manamorona ny canal de Pangalane. Izany hoe toerana manan-tantara izy io fa ho an'izay miaraka aminay moa dia any no lazaina misimisy kokoa ny hoe ino izany Akaninofy izany, fa anisan'ny toerana tena tsara indrindra izy io amin'ny canal de Pangalane iny, ary ny vazaha moa ny atao hoe vahiny ny tena misitraka ny hatsarana izy io noho izy atao hoe toerana mitoka-monina tokoa, tsisy lalana fa tsy ny lakana irery ihany no andehanana any. Mahaliana dia mahaliana tokoa izany Ralanjaka. Ndao fantarintsika misimisy kokoa ny tantaran'izany lakan-drano ny Pangalane izany. Inona moa izany canal de Pangalane izany? Tsy tantara lava be fa fohifohy ihany no azoko lazaina satria voafetra ny fotoana. Ny lakan-drano ny Pangalane dia Voasokajy io anisan'ny lakan-drano artifisialy lava indrindra maneran-tany, izay mirefy eo amin'ny 500 kilometatra eo ny halavany. Artifisialy ho iaho teo satria nisy ny fandraisana anjara nataon'ny olombelona tamin'ny fanamboarana azy. Izany hoe tany amin'ny taona 1790 no natomboka ny fanamboarana azy ny tarehin'ny mpanjaka Radama voalohany. Dia rehefa ny ambony mpanjaka Radama voalohany dia nijanona ny asa, ary taty aoriana indray dia notohizan'ny Frantsay tamin'ny alalan'ny Général Gallieni izany tamin'ny 1919. Maro ireo olona nandray anjara tamin'ny fanamboaran'izany, tao anatin'izany ny ingénieur frantsay maro samihafa, tao anatiny ihany koa ireo sinoa izay natsoina no karamain'ireo frantsay hanao ny canal de Pangalane, ary tao anatin'ny malagasy nanao an'ilay smotig tamin'izany fotoana izany, ary tao anatiny ihany koa ny Senegaly izay tsy azo adino fa taony ny atombohan'ny teny hoe Senegaly nazo baiko. Dia ankoatr'izay dia tiako fantatrao ihany koa hoe 500 kilometatra ny halavan'ny canal de Pangalane, dia miandoha eo amin'ny tanàna Tomasina io canal de Pangalane io, na miandoha eo amina rano farihy kely anankiray antsoina hoe Manareza na Manangareza koa ny fiantsoana azy. Dia eo ny fiandohany, ary ny fiafarany dia any Farafangana, any amin'ny faritry ny Farafangana. Tany am-piandohany io canal de Pangalane io dia tsy nisy hoe canal de Pangalane tany alohany nisiny Radama voalohany, fa farihy sy renirano maro manamorona morontsiraka Atsinanana, izany hoe manakaiky ny ranomasina no nisy azy, ary ireo no natohitohy tamin'ny alalan'ny lakan-drano izay no adiny, ka izay no nanome ny antsoina hoe canal de Pangalane. Nisy antony maro samihafa moa ny nanamboarana io canal de Pangalane io, izany hoe voalohany ny tena naliana ny Radama na ny mpanjaka na ny vazaha izay nanamboatra ny canal de Pangalane io dia tsotra ihany hoe ny ahafahana mampisokatra ireo tanàna maro samihafa izay mitoka-monina manamorona ny sistany Atsinanana ny Madagasikara, ary koa ny hitateran'ireo vokatra avy any atsimo Atsinanana hamonjy ny seran'Atsambon'ny Tomasina. Izay ny antony voalohany hoe tena nanaovana ny canal de Pangalane. Ny lalana raha teo moa tamin'izany tsy nisy ny route nationale ho isika, fa ny rano no tena fitaovam-pitaterana, sehatra hitaterana tsara indrindra, dia nosokafana ny canal de Pangalane. Tsika moa mahafantatra tsara fa any amin'ny faritra atsimo Atsinanana iny hatra izay ka hatramin'izao itenenantsika izao dia tena betsaka ireo vokatra fanondrana. Ao anatin'izany ny kafe, ny jirofo, ny dipoavatra, ny kanelina, ny vatosoa maro samihafa, ny volamena hitany koa izany, ny hazo sarobidy maro samihafa ihany koa dia hita tany, ary izay no naliana ny vazaha hoe hosokafana ny rano ka atonga kanalina anankiray izay tondrana entana makaty Tomasina hanondranana azy makany ivelany. Faharoa manarakarak'izay dia natao ihany koa ny canal de Pangalane mba ahafahany miaramila mivezivezy tamin'ny andron'ny fanjanahantany io, ahafahany manao ny fampandritany, satria betsaka tokoa ny atao hoe pikioma izay nisoka tany amin'ny faritra Atsinanana, dia sarotra ny fanenjena, fa rehefa nisokatra moa ny ranon'ny Pangalane dia nanamora ny fikarohan'ireo mpanjanantany ny fampandritany izay toe-javatra izay. Taty aoriana dia lasa niforona ihany koa nefa ireo toerana fizahan-tany maro samihafa noho ny fahatsarany toerana izay hita tao, satria hita tao ny torapasika fotsy manamorona ny farina atsotsika hoe laka. Nisy zao izany hoe laka Rasoa be, laka Rasoa Masay, laka Ampita be, tena tsara izany, tena tsara, fa manasanao mba hijery izany indray andro any.
eo ihany koa ny ranomamy filomanosana izay tena hoe voasikazo isan'ny tsara indrindra dia mifaritra Tsinanana. Ary akoatr'izany ny valan-javaboary sy ireo biby maro samihafa izay tsy hita raha tsy aty amin'ny faritra Pangalanina ihany. Izay ny antoko-pisian'ny Canal de Pangalana sy ny namorona anazy tamin'izany fotoana izany. Fa amiko manokana amin'ny maha-kristianina indrindra amin'ny mazanak'Andriamanitra dia toerana tena nambabo ny foko ny Canal de Pangalana. Noho izy manana tantara manokana ny eo amin'ny ny atombohan'ny finoana kristianina teto Madagasikara. Misy toerana anankiray antsoina hoe Antetezapasika. Toerana tsy lavitra ny Tomasina izy io fa 10 kilometatra tsy idirana ny Tomasina fa manaraka ny Canal de Pangalana. Io toerana io no nidirany filazantsara voalohany teto Madagasikara. Ngamby efa retintsika ihany ny hoe nisy misionera hono tonga teto Madagasikara nitondra filazantsara tany amin'ny taona 900 tany ho any. Dia tsy izany fa David Jones sy Thomas Bevan tamin'ny 7 sy 900 1818 no nahatongavan'izy ireo. Ary io tanàna kely antsoina Antetezapasika io no nidirany voalohany. Tamin'izany tsy Antetezapasika ny anarany fa Ivondro. Dia rehefa tonga tao zareo dia inona ny zavatra nataony? Nampianatra. Tondra ny fampianarana aloha. Rehefa nitondra ny fampianarana dia nisy ny nahay dia nanomboka amin'izay ny fizarana ny tenin'Andriamanitra, fampianarana ny vavaka nampianarin'ny Tompo. Ary araka ny tantara dia Taolo no nanonana ny vavaka nampianarin'ny Tompo voalohany indrindra teto Madagasikara. Ka raha aminao tsy mampetsi-po ve ny fandalovana amin'izany tanàna izany? Koa manasanao zay hoe tongava fa tsy aneniny ianao fa ahita zavatra mahafinaritra tokoa. Tena mahaliana tokoa izany raha lanjaka, ary inoko fa ny mpiainantsika dia liana fatratra mihitsy mandray an'izany tantara izany, satria arak'izay nambara teo dia mirakitra tanteraka ny tantara Madagasikara sy ny fonina kristiany ny lakan-drano ny Pangalana iny. Fa tsy nahy fantatra hoe amam-pandrarahanao inona avy ireo totra ara-pizahatany izay arosinao ny mpanjifa izay lianany amin'izany. Eny tokoa rahalahy Edouard, misy ny tolotra maromaro izay atao hoe efa voahomanay ny amin'izany fitsangatsanganana izany. Manomana moa izay satria tsy mbola fantatry ny olona ny hoe Canal de Pangalana, ary matetika izy ireo dia tiany manaraka izay zavatra efa nomaninay, programa izay efa voalaminay, ary tena programa mahafinaritra. Nefa mialohan'izany aloha dia izao hoe tiako fantatritsika hoe iza avy moa ireo tanàna izay azo tsidihana amin'ny faritra Pangalana iny, iza avy izy ireo, ary inona ny tena mampiavaka ireo tanàna ireo. Voalohany aloha dia eto Tomasina. Eto ny fiangana amin'ny lakana, fa voalazako teny ambony hoe eto ny fiandohan'ny Canal de Pangalana, ary amin'ny lakana no andehanana amin'izany. Voalazako teny ambony ihany koa hoe mahazakatra amin'ny 30 olona ny lakana, kanefa amin'ny mahafizahantany azy dia atsasaky ny olona izay tokony hoentina ihany no entina. Izany hoe ny 5 ihany no hoentinay ao anaty lakana. Ny antony dia izao hoe mba hampiaina tsara sy hampalalaka tsara an'ireo mpandeha izay hoentinay, mba tena hoe amin'ny teny baiko izay tena VIP, tena hoe miaina tsara ianao anaty lakana, efa miala voly manomboka ny fizahantany ao anaty lakana. Ankoatra ny Tomasina dia misy ny tanàna antsoina hoe Kaninofy izay lalovantsika ao anatin'ny fitsangatsanganana io. Kaninofy 80 kilometatra atsimon'ny Tomasina izy io, izany hoe manaraka ny Pangalana iny. Ary izy io moa ny voasokajy hoe tena ivo ny fahatsarany Canal de Pangalana ny Kaninofy. Raha misy ny toerana tsara indrindra ny taninao dia hoe ozy hoe Kaninofy, tsy hoe ratsy mihafa fa tena tsara ny Kaninofy. Anisan'ny mahaliana mpizahatany vahiny be indrindra izy noho ny atao hoe fahatsarany ny torapasika sy ny zavaboary izay misy ao aminy. Dia misy ihany koa ilay antsointsika hoe réserve de Lémurien, valan-javaboary ho an'ny ragidro. Tena mbola natoraly be, tena mbola hita avokoa ny ala maitso mavana. Ny rano moa dia mazava be fa tsara. Raha olona efa taloloha ianao dia mahafantatra tsara misy raha antsoina hoe Pangalana zay, hoe voizo manafo ny lakanao manafo, mba azo sikenoina izany fa tsy raha manohatra ny voninahitran'Andriamanitra mihitsy sa milaza ny fahatsarany zavaboary ary. Ny toerana manaraka ankoatra ny Kaninofy izay mena atsimo ihany tsika dia izao hoe misy ny hoe Manambato. Manambato io dia 20 kilometatra atsimon'ny Tomasina, izany hoe 20 kilometatra atsimon'ny Kaninofy ilay niresantsika teo ambony. Toerana anisan'ny tena be mpitsangatsangana izy io amin'izao fotoana izao, satria misy lalana izay tonga ny fiara eo amin'ny Manambato io.
mampiavaka azy dia zao hoe nitoera-pasika fody izay ananany ny ranomamy izay tena marivo kely mety ho an'ny ankizy, mety ho an'izay mbola tsy mahay milomano akory ary raha tsisy atahorana hoe soa dia lasa ny rano anina tahaka izany fa tsy misy zany raha mbola teo amin'ny varitra manambato io fa marivo ny rano ary tsara tokoa. Dia manaraka ny manambato mianatsy miantsika dia any amin'ny ambila le maitso. Efa fantatriny maro eo ambila le maitso io, zany hoe somary adinidiny izy io tatoato noho ny faratsindalana teo aloha fa araka ny vaovao dia efa hisokatra ny lalana ambila le maitso. Ambila le maitso dia 100 kilometatra koa izy atsimon'ny Tomasina. Zany hoe raha miala ny manambato indray izy dia eo amin'ny 20 kilometatra atsimo manambato. Toeram-pialatsasatra mahafinaritra hono izy io. Tsy hono fa tena hitako ary mahafinaritra tokoa satria ahoana ao ambadika ny ranomasina dia ato ambadika kosa ny ranomamy. Dia araka ny tantara dia toerana fitsaboana ny aretin'ny fo izy io taloha. Zany hoe ho an'izay marary fo dia betsaka no alefan'ny mpitsabo mamonjy no tanànan'Ambily io. Ny antony dia zao hoe tsara hono ny fitobokony zao ary mahasalama hono ny rivotra ny masinao. Mampiavaka azy ihany koa manarak'izay dia ny atao hoe fahaizana mandray olona. Mahay mandray olona ny ambila le maitso tena tsotra zareo ary tena hoe olon'ny fifandraisana tokoa. Ankoatran'ny ambila le maitso dia farany andehananay ny Vatomandry. Zany hoe tiako milaza ety ambolohany fa ny toerana lehanay tsy ny Canal de Pangalana iray manontolo fa ny Canal de Pangalana aty avaratra, zany hoe ny Tomasina ka hatreo Vatomandry. Tsy makany Manoro Mananjary sy ny any atsimo rehetra izay atreto aloha fa mifarany hatreo Vatomandry. Zany hoe eo amin'ny 100 kilometatra eo atsimon'ny Tomasina indray Vatomandry. Tena raha anaty rano zany dia tena lavitra tokoa zany 100 kilometatra zany ka ahafahana tena hoe mankafisy misitraka ny atsaran'ny zavaboary amin'ny Canal de Pangalana iny. Vatomandry dia fantatra maro fa ranomasina tena mampiavaka ao, misy vato be izay ao anaty ranomasina. Vatomandro ny olona fa mahavariana tokoa ny asan'Andriamanitra amin'izany vato izany fa tsy diora mbola tsy nahita ianao fa tsara. Ary manaraka izany dia izy koa ny voalaza fa manana ny ranomasina akaiky indrindra ny renivohitra Antananarivo. Zany hoe adiny 9 na adiny 7 eo dia fa tonga amin'io Vatomandro io amin'izao fotoana izao. Izay no toerana azy hitsangatsanganana. Fa ny fanontanianao teo moa dia hoe inona avy ireo tolotra misy ao aminay. Tolotra misy ato aminay dia manana tolotra maro samihafa izay. Io moa dia miankina amin'ny fetrandro mety amin'ny olona sy ny atao hoe programa ihany koa izay ananany sy arakaraka ny toe-bola ihany koa sy ny fandaharam-potoana ihany koa dia natokanay nozarazarainay ho isan'ny andro namaritanay ny ataontsika hoe tolotra misy ato aminay. Misy ny tolotra androandro na ataontsika hoe circuit de 2 jours na 3 jours ihany koa. Io ataontsika hoe tolotra androandro io na 3 andro io dia akany nofo ny tena ho tsidihana amin'io, akany nofo sy ny tontolony sy ny Canal de Pangalana ihany. Dia io ihany koa ny tolotra efatrandro. Raha efatrandro kosa no anananao dia ahafahana mijery akany nofo sy manambato io. Dia zany hoe misy fotoana mipetraka androandro akany nofo sy ndroandro manambato. Misy ihany koa ny tolotra 5 andro. Io tolotra 5 andro io dia ahafahana mahita akany nofo manambato ambila le maitso Vatomandry. Zany hoe tena feno ny fahitana Canal de Pangalana satria miovaova ny paysage, miovaova ny zavatra hita eny amin'ny lalan'ny Canal de Pangalana. Indraindray ianao mahita rano be, indraindray mahita rano kely, indraindray mahita lakan'ny rano kely dia kely, indraindray tena rano midadasika be, indraindray mahita ala be. Ka raha nanao ny Tomasina akany nofo manambato ambila le maitso Vatomandry ianao dia tena azo lazainy hoe nafeny Canal de Pangalana sy ny tontolony. Ka ho antsika izay mila fanazavana misimisy kokoa moa dia iriko ianao ny antso mivantanao amin'ny laharana telefônina omeko anao eto mizakara zafa mahefa 034 81 034 81 399 69 034 81 399 69. Na ihany koa afaka manoratra ianao amin'ny hafatra miafina na message privé moa filazantsika azy eo amin'ny page Facebook dia amin'ny anarako Njaka Razafy Mahefa, Njaka Razafy Mahefa. Ankoatra ny voyage organisé efa misy ato aminay kosa nefa zany hoe izay nefa voalamina dia afaka manantanteraka fitsangatsanganana manokana izay fa tsy miaraka amin'ny daholo be, zany hoe voyage privé no iantsonay azy. Mety ho an'ny fianakaviana
tena mety be eo fianakaviana zay hoe zay andeha fotsiny zay mianakavy nafiry nisanareo dia afaka mitondra zay fa kajina arak'izay fandaninay ny ataontsika hoe tolotra omena amin'izany. Mety ihany koa ny mpiara-miasa fikambanana ny fiangonana ny sekoly sy ny sisa tena mety be. Zay zao ohatra rahalahy Edouard efa nisy fotoana zay nitondra fiangonana ifimbetsaka fiangonana eto Tomasina moa anisany ary fiangonana Antananarivo ihany koa mitondra fiangonana na ataontsika hoe sampana ao anaty fiangonana manao ndrony antsoina hoe fisitahana na retraite spirituelle rony ny ataon'izy ireo dia tena hoe misintaka makafy ny zavaboary kanefa mideran'Andriamanitra ny anaty natiora tsara be zany fa andramana ihany koa satria na Jesoa koa aza nge dia nanao retraite spirituelle teny tendrombohitra anisan'ny fiaonany amin'ny zavaboary sy ny fiaonany amin'Andriamanitra ihany koa zany. Dia nisy fotoana ihany koa zay efa nitondra mpiara-miasa nanao an'le antsoina hoe team building tsy hitako ny anambarana azy fa azo lazaina hoe fampiraisakina ny mpiara-miasa. Nafinaritra satria misy lalao izay azo karakaraina ihany koa ao anatin'ny fitsangatsanganana ankoatra ny fisitrahana ny zavaboary izay efa misy ihany. Misy ihany koa ny sekoly izay nanao an'irony antsoina hoe classe verte irony, izany hoe nitanjon'ny sekoly tamin'izay dia isorona ao anatin'ny tontolo virtualy na atao hoe tontolo artifisialy ny ankizy izay tena efa mangeja ny fisainan'ny ankizy amin'izao fotoana izao. Ny écran sy ny ataontsika hoe ny teknôlôjia maro samihafa fa hoentina indray miaina ny anaty natiora, ny anaty zavaboary, ny anaty zava-maitso mba mahay mahita ny fahatsaran'ny asan'Andriamanitra ny anaty zava-maitso. Ary ny tanjona moa dia izao hoe fanasitranana ny zava-maitso, fanasitranana ny fahitana ny tontolo maitso indrindra fanasitranana ara-tsaina. Ka dia manentana anao zay aza misalasala tsy maninona ny mba manao fandaniana kely. Matetika isika dia manomana foana vola ho amin'ny zavatra ratsy fa mahafinaritra ihany koa mba manomana vola ho amin'ny zavatra tsara dia isitrahana ny zavaboary izay noforon'Andriamanitra ho antsika. Mba roviana re zany andeha amin'izany toerana mahafinaritra be zany apetraka amin'ny tompo hoe izy koa mandama sy mandrindra zavatra rehetra fa manitikitika ny saiko ihany koa eto ny hoe sokajin'olona toy ny ahoana avy no afaka misitraka io voyage amin'ny mpangalan'io raha lanjaka zany hoe le voyage karakarainareo zany dia natokana ho an'ny kristiana ihany ve izy sa hoe mitondra olona hafa ihany koa ianareo dia ahoana no mety hoe fepetra ny amin'izay? Tena tsara fipetraka tokoa izany fanontany izany rahalahy Edouard. Amin'ny masehatra fiariana azy moa dia tsy manavaka izay fa nataonay ho an'ny daholo be io voyage io izay vonona nisitraka ny zavaboary. Kanefa na izany aza dia misy ny lamina, misy ny fitsipika izay tsy maintsy arahanao ka izay manaiky ny fepetra dia afaka mitombo izay. Fa ny azo antoka aloha dia amin'ny fifanajana tanteraka no iarahan'ny olona miaraka aminay amin'izany voyage izany. Ary na dia maro samihafa aza ny olona entina dia hita tokoa ny fifandraisana satria tsara rindra ny zavatra tolotray amin'io. Amin'ny maha-kristianina kosa nefa dia izao hoe ny raha sika hitorin'i Kristy na iza na amin'ny fotoana inona araka ny tenin'Andriamanitra sy ny baikony. Noho izany dia sehatra rarotinay hanambarana ny fitiavan'i Jesosy amin'ireo izay mbola tsy mahalala azy io voyage amin'ny mpangalana io. Ataoko hoe mety amin'ny fomba mivantana no anaovana izany na mety tsy mivantana ihany koa. Ka tsy hoe mitsangatsangana ihany no atao fa tena mahazo ny anjara na ny saina na ny nofo indrindra fa ny fanahy ihany koa dia mahazo ny sahaza ho azy amin'ny fiarahana aminay amin'izany fitsangatsanganana izany. Na zany aza nefa dia izao hoe manana viny izay rahalahy Edouard ato manana viny izay raha petraka amin'ny Jesosy fikasahany io. Hanomana voyage izay voyage natokana ho an'ny kristianina resy lahatra rery ihany izy io. Izany hoe ankoatra ny fialan-tsasatra sy ny fizahantany dia izy fampianarana entina mpanompon'Andriamanitra amin'izany voyage atao izany. Ary misy loha hevitra manokana hodinihana sy ho fakafakaina ary ho zaraina mpanompon'Andriamanitra. Mety ho mpitandrika ny mpanompon'Andriamanitra io kanefa mety olona atao hoe manana fanomezam-pahasoavana manokana amin'izany fampianarana izany. Dia ho hitantsika miandalana eo moa ny fotoana natanterahana azy araka ny fotoanan'ny tompo rery ihany. Misaotra anao raha lanjaka fa tena mazava tokoa ny rehetra mahakasika an'izay kanaly be mpangalana izay fa ety am-pamaranana dia inona no mety hoe
fepetra zay ilaina eo amin'ny fisoratanan'arina raha ohatra ka liana te mba hisitraka ny akantony zany tontolo ny lakan-dranom-pangalana sy ny manodidina azy zany ny mpiaino antsika rina koa mety ohatsika teny entinao maranana izao fandarana izao. Ie dia misaotra anao rahalahy Edouard naharitra ny aino izay fanazavana lavalava izay. Ny fepetra mora maniry andeha hiaraka aminay ianao ka hisoratra anarana dia tahaka izao. Voalohany raha ilay voyage organisé izay fomaninay izany hoe hitanao any amin'ny page Facebook any ny tolotra sy ny daty izay efa voalaminay dia tahaka izao ny anaovanao azy. Afaka miantso ny laharana tarby ianao laharana telefônina 034 81 399 69 034 81 399 69 na ihany koa manoratra afatra miafinao amin'ny message privé na amin'ny page Facebook ianao Nzaka Razafy Mahefa Nzaka Razafy Mahefa. Mpamandre toerana dia efa mandosady ianao ny 500 izany hoe vodiondrom-barotra io zany na atsotsika ihany koa hoe acompte na hoe avance. Fa 7 andro mialoha ny daty fiangana kosa dia aloha ny 500 ambiny izany hoe feno ny 100 zany ao anatin'izay 7 andro mialoha ny daty fiangana izay. Zay ny voalohany. Fa ny faharoa hoe raha voyage privé kosa mety aminao zany hoe tsy miaraka amin'ny be sy ny maro ianao fa mety ho fianakaviana, mety ho mpiara-miasa, mety ianao no mamaritra ny daty izay mety aminao zany dia izao amin'ny fotoana mandreanao toerana dia efa alohanao ihany koa ny 500 ny vodiondrom-barotra zay na acompte dia alohanao koa ny 500 rehefa tonga ny 7 andro mialohan'ny daty voatondro. Amin'izay mba tena voalamina tsara sy voarindra tsara ny fandehanana amin'io voyage organisé io. Ety Ampamaranana Edouard dia tsy haina iny tsy anasanareo hitsidika canal de Pangalana maminay loatra io. Tsy ho azonay samirery ny fahatsarana satria satrinay miary hisitraka aminareo an'izany. Koa lamino tsara no fotoananao miaraka amin'ny tompo dia andao hiaraka isika. Fa afaka ahitana ny voninahitr'Andriamanitra ihany koa ny zavaboarinao ariny. Fa tsetsatetsa tsy haritra kely koa Edouard dia izao hoe efa maro ireo mpiara-miasa teto amin'ny radio vaovao Masoa miaraka taminay tamin'io canal de Pangalana io. Ary miala tsiny moa manonona anarana rahalahy Edouard fa anisan'izany ny ekipa mpilalao tantara eto amin'ny radio vaovao Masoa. Ary anisan'izany koa zokitina fanantenana efa niaraka taminay tany. Dia efa niaraka taminay ihany koa ny mpitandrina Randriamalala Emmanuel Menakavy. Ary tsy adino ihany koa ny niarahanay tamin'ny zoky Vololotsoa izay vadiny zoky Andrindrato. Ary inoko fa tena efa volombelona mihitsy izy ireo efa volombelona amin'ny fahatsarana zany canal de Pangalana zany. Ny teny farany sy ny fisaorana ara dia izao hoe feno fankasitrahana an'Andriamanitra tokoa ny fonay. Ary tsapanay fa fahasoavana anao nananay fotoana izarana ny tontolo ny asanay eto amin'izao anio izao. Koa atolotritsika ho an'Andriamanitra rery ihany ny voninahitra. Misaotra ihany koa anao rahalahy Edouard ny amin'ny tafatafa sy ny amin'ny fanasana teto. Ary misaotra anareo mpiaino. Mandrapiresaka indray tompoko. Mino fa nalinanao ny fandarantsika androany izay nahafahantsika namantatra ny tantaran'ny lakan-dranom-pangalana sy ny tontolony mahakasika indrindra ny resaka fizahantany mahafinaritra ihany koa izay soratsika indrindra ny rahalahy Nzaka Razafy Mahefa niaraka tamintsika tao anatin'izany fandarana izany. Raha isika eto Madagasikara dia tonga amin'ilay fitenenana hoe tompony mangatakatiny satria dia tsy mahita ny atsara sy ny akanton'ireo zavaboary sy ny tontolony izay omen'Andriamanitra antsika eto amin'ity firenentsika ity. Mety olo ny lafiny fahasahiranana fa eo koa indraindray ilay tsy fahafantarana ihany koa anisan'ny antony mety hahatonga antsika tsy mahafantatra sy mahay misitraka ireny akanton'ireny zavaboary reny sy ny toerana mahafinaritra tahaka ny izay nambara teo hoe any amin'ny akanon-nofo sy ny sisa. Raha manokana tena mba faniriko mbola andeha amin'izany toerana izany ary inona fa mbola ho avy izany fotoana izany apetraka amin'ny tompo dia mirarisoanao mahaiza manararoatra mahaiza ihany koa mankafia ny atsaran'ny tontolo izay omen'Andriamanitra antsika ary tena tombo manokana izany ho antsika eto Madagasikara. Izay ihany koa no hamaranako ny fandarana kristianina fampandroso tamin'ity anio ity ho anao izay liana moa te hiaraka hifampizara samihafa eto amin'ity fandarantsika ity dia afaka miantso ny tenako ianao amin'ny alalan'ny laharana 034 97
034 97 769 32 769 32 dia samy maireza tahiny tompo daholy. Kristiana mifampandroso fandaharany radio vaovao maso iandrekita ny miaramila amin'ny fahamarinana Edouard Ramiarjatovo ko dia aoka isika hiezaka hitady ny momba ny fiadanana sy ny momba ny fifampandrosoana.